fa sivy amby telopolo taonany no anaovana joetsika famarotana mofomamy brioche chocolat. Ty mody anisany a famatsimbola zany, fitadiavana famatsimba tetibola zany a, ahafahana manodina an'le ty akany ty, ny orchidée blanche. Io zany a de marobe ny orinasa zay mandray anjara, eo koa ny club de service, ny Rotary, ny Lions Club. Lions Club moa no tena manohana an'izy ity a, de ny malala tanana rehetrarehetra raha ny toeram-pivarotana reny, ny grande surface. Ity zany de manampy an'le tetibola anabeazana, itaizaina, manomena misy manana asa kely koa ro manana ankizy mitondra fahasembanana eo amin'ny 100 eo. Ka fanao isataona izay a, fantatry ny ponina eto indrindrindra ny renivohitra, ary etsika tena ahitana firaisakina, firaisapo amin'ireo malala tanana rehetra, hatramin'ireo te olontsotra na indalambe eny a, samy mandray anjara daosy afaka rehetra. Ny direction rehetrarehetra fantatrareo moa fa ny olona mitondra fahasembanana de ao amin'ny direction protection sociale, ao amin'ny ministère ampony. Zahay zany miahy an'ireo manana fahasembanana manerana ny Madagasikara. E zay ny vidy brioche roa arivo a, de hozaraina ny mpiara-miasa aloha voalohany indrindra, mpiara-miasa rehetra sy ny fianakaviany a, de eo koa mizaraina amin'ireo ohatra ny hoe akany taindra taiza olona koa manana fahasembanana, de zany fetiny reny zao zany a, reny akany rehetra reny de anateranay ohatra ny tamin'ny heritaona. Indrindra moa ro akany a masera ny tena maro a eto andrenivohitra mikarakara ny olona mitondra fahasembanana, de amin'ireny toerana ireny a nanateranay azy. Ny ankizy beazina de azo lazaiko hoe mba nanana vitana zany fantatsika fa eo amin'ny 100 eo ny fahatanindrazana mitondra fahasembanana, ary amin'izao fotoana izao de maro koa ny ankizy voateraka mitondra fahasembanana noho ny reny fahasairanana atokantrano na ny raim-pianin'ny vady mikorotana, de be dia be mihitsy ny ankizy a ny fahantranako teraka manana fahasembanana. Ka tiana ilazaina zany raha teto amin'ny orchidée blanche miezaka trano ty akany ity amin'ny hoe fandraisana andraikitra hatramin'ny farany, satria ireo ankizy ireo tsy maintsy raisina tanana atao hoe mandritra ny fiainany ray manontolo. Ka zay ny fitadiavana hoe ny tena irina ho an'izy ireo hoe mba hahita lalana, mba hahita hoe mba misy asa orinasa kely a ahafahany hoe manao zavatra. Zay fanentanana zany amin'ny firaisakina, satria mahavita zavatra ihany izy ireo, ohatra manao lacre izy ato, manao misy karazana asa kely zany vitany rehefa misy a manoro azy ary mitatana azy ary eo anilan'ny lalandava. Ny ministère ampona moa dia anao etsika fakely a hoe mafy ny fiainana, betsaka ny sarotra andalovany indrindrindrindra ny renim-pianakaviana, de ny atao aloha de mankahery ny saina, ny vatana, de zay no ataonay mandritra ny roa andro. Zany hoe inona ny fomba hitondrantsika ny fiainatsika, ny fomba fisainatsika, ny karazana hoe karazana fisaina, tsy hoe karazana fisainana fa inona ny tokony ataotsika mba hanamafy ny sainatsika, de miainga amin'ny vatana zany a, miainga amin'ny heritsaina zany a, miainga amin'ny fotofisainana. De zay zany no atao mandritra an'izay roa andro raika. Le mieritreritra mihitsy ny ministère amponina zany hoe tokony mafisaina ny vehivavy, ary inona ny fomba ahafahan'izay heritsaina hiatrika ny mafy a zay andalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao. De roa andro moa zay amin'ny 7 sy 8 de andraina tanana renim-pianakaviana avy amin'ny sokajina sokajy sehatra maro a, de anoro azy hoe zao ny tokony ataotsika mba ahafahatsika matanjaka, ary satria anarina ny fiainatsika nge mahatonga an'izao hoe fandalovana amin'ny tetezamita zao hoe zay no afatra angamba ny apetrako.